ampifaniana tanteraka indray no hoentinay miarabantsika rehetrarehetra atao anatin'ity tokantrano amin'ity fotoana mahafinaritra androany ity raha izao fandarana zao moa no eto dia mazava ho azy zay fa dia hitondranao anatin'ny fahombiazana mihoatra indray izay androany amin'ny lalan'ity fandarana ity satria be dia be ny zavatra zay tian'Andriamanitra ho takatsikany satria tsy hijanona amin'ny toerana hoe amin'ny famonjena ihany itsikany fa tian'Andriamanitra ihany koa tsika ry havako ho tonga amin'ny fahalalana ny marina satria ny marina no anafaka atsikany tsy ho andevo manonona ny fitahian'ny tompo anao koa ndreo mandreny pasteur Hertina tafiaraka tsika milala mianaka eto amin'ity plateau ity ia miarabantsika menakavy eto tokantrano dia manonona fiadana amin'ny tompo anao pasteur Tedy ia ivavaka ny tenako tompo koa hiditra ao anatin'ny famakiana tentsika mibadika ny vavaka raha eo misaotra anao zay ny amin'ny fahasoavanao sy amin'ny voninahitra lehibe zay hitondranao anay sotra betsaka Andriamanitra ny amin'ny tombontsoa lehibe ahafahanay mizara ny teninao sy ny atsaranao indray eto amin'ity androandroany ity be dia be ny olona ankehitriny tompo mila zava-baovao mila taridalana efa leo ireo karazana fikorontanana sy fiainana zay mavesatra ao anatin'ny alahelo sy ny ranomaso ka izany indrindra Andriamanitra no anton'ity fandarana ity hamoaka ny retolo reto ao anatin'izany adiny mpiainana adiny tsaina goavana dia goavana zay manirana n'izao tontolo zao zany ka dia tahinao manokana Andriamanitra hitondra tombotsoa any tsiray avy zay mifantoka ao anatin'ny fanarana an'ity fandarana ity amin'ny anaranao Jesosy ametrako an'izany vavaka zany amen ya hiditra antsika pasteur ao anatin'ilay Genesis toko fahasivy manohy atrano atsikany ho anao zay manaraka n'ity fahitalavitra ty ato ny amin'ny fampianarana baiboly dia eto amin'ny Genesis toko fahasivy dia ovakitsika zany teny zany eto amin'ny andiny voalohany sy ny manaraka io ary Andriamanitra nitsodrano an Noa sy ny zanany hoe maroa afara sy mabetsa ary mamenoa ny tany ary nitahotra sy ny orooro anareo ahazo ny bibidia rehetra sy ny vorona manidina rehetra ireny mba amin'izay rehetra mandadina mikisaka amin'ny tany sy ny azandrano rehetra ao anatin'ny ranomasina dia efa natolotra eo an-tananareo andiny ny fahatelo ny biby metsika rehetra izay miaina dia ho fihinana ho anareo dia efa nomeko anareo toy ny zava-maitso izy rehetra kanefa ny nofo izay mbola misy aina dia ny rano no aza hinananareo fa ny rano kosa dia andiniko satria fa ny ranareo kosa dia ho adiniko fa ny ranareo kosa dia ho adiniko satria ainareo izany eo amin'ny tanan'ny mananaina rehetra no anadinoako azy ary eo amin'ny tanan'ny olona dia eo amin'ny tanan'ny olona avy no anadinako ny ain'olona anadinako ny ain'olona andiny ny fahenina izay mandatsaka ny ran'olona dia mba alatsakolona kosa ny rano satria tahaka ny endrik'Andriamanitra no nanaovany olona ia zava-dehibe zay pasteur io ndray moa zany no fianarana baiboly moa no ataontsika eto zany pasteur miaraka an'ireto mpijery reto efa nandritra ny andro maromaro andro vitsivitsy no efa namakafakatsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra farany teo moa izy dia nresaka zay sy pasteur atovy mahakasika ny hoe fanatitra akasitrahana eo anatrin'Andriamanitra ny hoe ino avy ho tafavoaka tao amin'ny samby fiara dia ny namaka ny Noa aloha dia ny nanatitra fanatitra ho an'Andriamanitra ary tao ambadika le fanaterana ny fanatitra Andriamanitra no nanao fanekena nanao fanekena tadidio tsara fa Andriamanitra pasteur tena mahafinaritra an'Andriamanitra manao fifanekena man'olona izay tena mahatoky azy dia tamin'io fotoana io no nanaovan'Andriamanitra fanekena tamin'ny Noa hoe tsy andringana ny olona intsony amin'ny alalan'ny safidrano tsy hanao tsony na inona fahotan'ny olona ninona faratsin'ny olona dia tsy andringana azy intsony hoe naneo ny fitiavany sy ny famondrapo tamin'ny olona mihitsy Andriamanitra zany naneo ny fitiavany sy ny famondrapony Andriamanitra tamin'izany pasteur izay no resaka farany teo dia eto amin'ity toko fahasivy andiny voalohany ity ndray zao dia efa hitantsika sady hoe ary Andriamanitra nitsodrano ny Noa sy ny zanany hoe maroa fara sy miabe tsara mameno ny tany eo dia hitanao hoe
io andriamanitra zany rehefa manao zavatra pasteur mila takatsy ny olona foana andriamanitra rehefa manao zavatra tsy hoe misahirana izy de mampiasa bulldozer de mampiasa olona amina rivo ny ananao zavatra vo mavita andriamanitra andriamanitra tsy hoe rehefa manao zavatra voatery tsy maintsy miakina amin'ny isan'olona non andriamanitra nisy fotoana ohatra hoe tamin'ny andron'ny Gideona iady Gideona eritrereto hoe ny fahavalo midianita tamin'izany ny midianina tamin'izany ny ady tamin'ny firenen'ny Israely tena miaramila ohatra ny fasika any amoron-dranomasina rehefa mpiady fa hoy andriamanitra tamin'ny Gideona manangona koa ianao ny miaramila anao de nanangona miaramila Gideona 3 alina mahery de ozy izy andriamanitra anasory reo fa tsy mety fa be loatra so de irearizy hoe izy ny tena dadany ny afara tany amin'ny 300 sisa nisa miaramila ny Gideona 300 sisa de hoy andriamanitra am'ireo 300 reo no hiasa raha ny lalànany tafika ny lalànany ady de hoe resaka force ny ady de zay be miaramila ihany nivoaka mpandresina zay manana fitaovam-piadiana mahery vaika fa ny amin'andriamanitra tsy zay ahianao ozy izy nisan'ny miaramila fa be loatra reo resinareo raha reo ny isany fa ahianao de 3 alina ny isany ny faratra any amin'ny 300 sisa de reo ozy izy nandana mandeha manafika de nampomendray de zao andeha manafika reo de tsy sabatra ny nentina na lefiny na basy fa ozy izy ataovy mitondra anjomara de vilany tany de fanilo ohatrany hoe olona mitapitapo zany le olona raha fijery teny olombelona ty hoe fanganareo adala fa ndeha hoaizinareo fangana de amadika no vilany tany nentinareo de mozika fa zay ny fiasan'andriamanitra andriamanitra rehefa manao zavatra pasteur tsy miakina amina isan'ny olona tsy miakina amina fitaovana am-pialatanana fa andriamanitra rehefa manao zavatra de mitsodrano fotsiny izy miteny izy de amin'ny alalan'iny tenitenen'iny na intsodrano alefa n'iny de miforona ny zavatra rehetrarehetra mitsanga ny zavatra rehetrarehetra zany daholo ozy izy tamin'ny Marie Virgine hiteraka zazalahy ianao ahoana moa i Marie zavatra tsy malalala tsy mbola niaraka tamin'ny lehilahy nefa gaga izy Marie Virgine tampotampoka hoe bevoky Marie azanao tena andriamanitra miteny fotsiny de mitsanga zavatra rehetra teneniny mitsanga miteny izy de arina zavatra rehetra teneniny ozy izy teny ambony ranomasina mantsy le tafio-drivotra be sy le cyclone be teny ray fotsiny tenen'i Jesosy mangina mitsara de nanomboka tao ambadika iny tonga de nitsahatra ny tafio-drivotra indray andro Petera de niteneniny mandrosoa amin'ny lalina ianao izy de azo azandraha mibetsaka zay teny zay fotsiny miteny fotsiny izy mandrosoa amin'ny lalina de ozy izy Petera zay ne mandrakalina nefa nanarato e hatramin'ny nanomboka tamin'ny 20 alina hatramin'izao amin'ny 7 sasany marainy zao no efa nanarato ary zay tadiro Jesosy fa zay olo efa spécialiste tsy hoe olona voasambany anarato na le mpanjony kely amin'ny sisiny fa olo efa spécialiste fameloma ambady amanjanaka io ary hainy Petera tsara eto zao misy trondro ohatra zao ny fakana fa tsy nahazo izy na de zavatra kely na de trondro ray raha tsy azony fa teny fotsiny nalefan'i Jesosy dana mandroso amin'ny lalina de hitanareo ny vokany de nandroso Petera de nalatsa ny arato tonga de lakana anakiroa samby kely anakiroa feno trondro andriamanitra zany rehefa manao zavatra amin'ny teny izy pasteur de misy zavatra miseho ka eto rehefa nivoaka ny samby fiara no avaly mianaka tsisy ninina azon'andriamanitra ny tenenina akoatrany hoe ny teny izy tsodrano anareo any maro fara teraka maro dimby hotahiko nareo vetivetiky nareo de ameno any tany zay fotsiny de niova ny tantara rehetra ilaina pasteur ary zay ny mahatonga atsika manindry foana izay ny mahatonga atsika manindry foana ilainy ianao miainy ny tenin'andriamanitra baiboly de milaza fa ny finoana de avy amin'ny toroteny rehefa mare toroteny ny olona satria ny finoana de avy amin'ny toroteny de iny toroteny reny iny no manova ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainany manova ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainany iny toroteny reny iny zany hoe misy tanjaka hafa mihitsy ao anatin'le olona ao ambadika n'le tenin'andriamanitra zay resiny misy tanjaka satria le tenin'andriamanitra mihitsy ny misy hery zany ingendra indray tsy mampino ny olona hitan'ny pasteur tedy za misy olona manantona ana vehivavy manantona pasteur eto amambavaka zay ny vadiko maditra ny sitaka ny vadiko lasa nandositra ny vadiko eto amambavaka pasteur sisy teny ray mbava fotsiny nataoko aminy eo amin'ny lamina ny tokantranonao miverina ny vadanao
de ohatrany tsy mino ny olona zay fotsiny ve azanao tiany zany le livrena livrena ndray otrotronona be de ndraindray misy zavatra tokony hoe inona atao fa nen'andriamanitra zay fotsiny veriny eo milamy aminarantsosy mandrosoana mivavaka milamy io de ohatrany mampametra-pateny zay fotsiny ve manana olana le olona manana olana rabola manana olana ratokatrano manana olana amy zavatra maro isan-karazany teny ray mbavamonjy milamy aminarantsosy minarantsosy milamy de ohatrany ndraindray ny olona mieritreritra hoe zay ve de alova inona fa zany ny fiasan'andriamanitra pasteur teny raimbava miteny raimbava izy de ambadika iny miova ny zavatra rehetra miteny raimbava izy de ambadika iny miova ny zavatra rehetra aza razonao zay ka zany foana ny mahazava-dehibe an'ilay herin'ny tenin'andriamanitra herin'ny tenin'andriamanitra rehefa mivavaka ny olona ka tsara fanolora tena tsara manompo ny tompo tsara misy herin'ny pasteur iteny io overenatsika amin'ny andiny faharoa ozy hoe ary nytahotra sy ny ororo anareo azo ny bibidia rehetra sy ny voromanidina rehetra ireny mba am'izay rehetra mandadina mikisaka amin'ny tany sy ny azan-drano rehetra amin'ny ranomasina de efa natolotra eo an-tananareo ny biby mietsiketsika rehetra izay miaina de ho fihinanareo ho anareo de efa nomeko ho anareo tony ny zava-maintso izy rehetra averiko andiny fatelo ny biby mietsiketsika rehetra zay miaina de ho fihinana ho anareo de efa nomeko anareo tony ny zava-maintso izy rehetra kanefa ny nofo zay mbola misy aina dia ny rany no aza haninareo kanefa ny nofo zay mbola misy aina dia ny rany no aza ihinananareo io pasteur misy lesona lehibe izay tena mampasary mpiaron'andriamanitra mihitsy momba ny ra momba ny ra ny ra mako pasteur de aina ny ra de aina ary anisan'ny atao hoe zava-miafina be amin'andriamanitra mihitsy ny resaka ra efa nisy fotoana nampianaranaizy pasteur tovy teto fa nanavotana atsika zanak'olombelona de ny ra an jesosy zany hoe ny ainy jesosy mihitsy teo ambony azo fijaliana tao amin'ny testamenta taloha ray manontolo rehefa mamakytsika tao amin'ny exodosy levitikosy deuteronomie nomery sy ny sisa de mahita tantara ohatr' zao tsika ao amin'io genesis hatramin'ny deuteronomie ao fa ny niny izy ty rehefa misy olona nanotra de ohatr' zao foana ny fanaovana azy pasteur tsy voavela eloka io olona io anatrany andriamanitra raha tsy mitondra zanak'ondry na zanak'osy zany hoe atao sorona zany atao sorona de ohatra zao sanatry mivava hoe nijangajanga de mba ahafahana mamela ny eloko eo anatren'andriamanitra de maka zanak'ondry anankiray na zana osy anankiray ondry lahy na ondry lahy na osy lahy na omby lahy de ametrahako tanana za zany no mijangajanga de mametra tanana eo am'le biby aho hoe afindrako any ny eloko rehetra afindrako any ny fahotako rehetra de niala taty amiko zany le fahotana de nifindra tany am'le biby tsy manatsiny de iny biby iny aveo le vonoana iny le biby iny aveo ny vonoana faty olo eo de tokony za zany ny maty satria zany no mijangajanga de le biby no atao sorona de le biby no natao sorona zay le hoe manao sorona lasa le biby tsy manatsiny zany no naka ny toeranao raha nangalatra zany na nanao adalana na de tsy maintsy mibebaka de tsy mahazo famela-keloka mihitsy anefa raha tsy manao sorona de na mety voromailala io misy fotoana voromailala ny atao sorona na ohatra zany fa matetika aloha zany tena ondry osy omby reo no tena hoe momba ny fahotana reo no tena tsy maintsy tena fietin'ny olona dia ny olona rehetrarehetra teo amin'ny zanak'Israely de manao an'izany faravakely ny indray mandeha isa-taona zay le tao hoe kanazana fanatitra nohony amin'ny otra de manao an'izany daholo ny olona de efa tsy maintsy afindra ao zany le fahotana de zay vo eken'andriamanitra ny mamela ny eloka io olona io zay le testamenta taloha zay le hoe andro ny lalàna fa no ny tato amin'ny testamenta vaovao zany pasteur dia hitan'andriamanitra am'izay le izy hoe tsy mety tsony zany sarotra zany sarotra tsy mahafaka ny fahotan'le olona zany le izy zany hoe
mahafaka ny eloko any izy mibebaka de afaka ny elony ao fa miverina manota andray izy avy eo zay zany le grave be amin'izy satria ohatra hoe fazarana foana zany le manota satria isaka ny manota de misy biby atao karazana sorona de voesitra foana le fahotana de lasa habitude an'le olona le anota amin'ny farany de zay le izy de tsy afaka mihitsy ny fahotan'le olona nge tsy afaka fahotany zay no natonga azy any amin'ny bokin'ny hébreu any tena ny teny zavatra ohatra zay mihitsy pasteur tena nampianatra mihitsy izy rehefa nampianatra ny fisoronana mana hoe ny aty amin'ny manomboka amin'ny hébreu toko fasivy a de ahitana resaka io tantara io azo ny olona vakiny fa le nanaisitra an'le toko fasivy toko fafolo angatako ny avakinao toko fafolo andiny voalohany fa ny lalàna izay misy aloko ny zavatsoa ho avy fa tsy ny teny tsy tena endriky ny zavatra fa tsy ny tena endriky ny zavatra izany dia tsy mba mahatateraka ny olona manota amin'ny fanatitra aterina mandrakariva isan-taona raha izany dia tsy ho ny tsaraina va ny de tsy nitsaratra va izay nanaterana ireo satria rehefa no diavina indray mandeha ny mpivavaka dia tsy ho nasain'ny fietraretany ny amin'ny ota intsony izy zay de vakiko aneny averiko indray mandeha ngely andeny faharoa raha tsy izany dia tsy ho nitsahatra vany nanaterany ireo satria rehefa nodioviny indray mandeha ny mpivavaka dia tsy ho nasian'ny fieritreretany ny amin'ny ota intsony izy fa amin'ireo de misy fahatsiarovana ny ota isan-taona jerenao tsara misy fahatsiarovana ny ota isan-taona na de manao fanatrisa-taona le olona fa tsy mahaisotra ny ota andininy faefatra tsy mahaisotra ny ota ny ranombola sy ny ranosola tsy ndriny ny baiboly tsara fa tsy mahaisotra n'le ota le nananao sorona raha le olona de tsy afaka le fahotana andiny fadimy koa no niditra teo amin'ny fiaina tam'izao fiainana izao izy de nanao hoe ny fanatitra lajaja sy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao fa tena ny nambarinao a ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra noho ny ota tsy sitraka ao de hoy zao inty ao tonga ao amin'ny orona amin'ny boky no anratana anao ny sitraponao ao Andriamanitra andiny favalo rehefa ny olazainy hoe ny fanatitra lajaja sy ny fanatitra hoanina sy ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra noho ny ota dia ireny naterina araky ny lalàna no tsy ilainao ary tsy sitraka ao de hoy zao de hoy indray izy ity ao tonga anao sitraponao manaisitra le voalohany izy mba ampitoetra ilay faharoa ary am'izany sitrapo izany no nanamasinana atsika tamin'ny nanaterana ny tenany Jesosy Kristy indray mandeha hitanao le taloha zany le mila le ondry foana de osy de omby fa ozy ny tompo hoe tsy mahazitra ota io de ozy izy le ten'Andriamanitra vakitsikita hoe naterina indray mandeha Jesosy mipetraka foana zay ny lalàna fisoronana hoe mila raha foana mila raha vao afaka voavela eloko ianao fa saingy izao ato amin'ny testamenta vaovao zany tsy ranondry lahy intsony tsy ranomba lahy intsony fa efa tsy sitrak'Andriamanitra intsony reny satria miverimberina foana le fahotan'le olona de tsy nakasitran'Andriamanitra intsony fa ozy izy Andriamanitra hoe alô Jesosy mihitsy no ampidiniko de Jesosy zany lasa solon'le omby solon'le ondry solon'le osy de ny fahotantsika rehetra zany napetraka teo ambony lohany Jesosy azonao dia au lieu de tokony zamy maty ianao ny maty tokony faty daholo ny olona rehetra de nentina teo amin'ny Jesosy daholo de ozy izy any amin'ny Isaia hoe nitondra ny aretitsika tokoa izy de nitondra ny otatsika zany hoe ny fahotan'ny olona rehetra de nentina tao amin'ny Jesosy daholo ary zay no natonga le fangiry firinan Jesosy tena mafy loatra namonoana azy tena mafy loatra eritrereto hoe ny kapohana intsivy amin'ny telopolo Jesosy tamina karavasy de tsy mba karavasin'omby fa karavasy vy mifangaro taolana maranitra vy misy farangoka reny mifangaro taolana ka raha vao mikapoka indray mandeha iny le karavasy iny de tsy maintsy misy nofo miongotra miaraka aminy tonga de misy nofo miongotra miaraka aminy ary le mikapoka am'izany mikapoka ny karavasy io tsy ohatran'ireny le mpiandromby any ambanivohitra reny tsy olona mahihy zany tsy olona mahihy kely sy mpiandromby kely any fa gladiateur romane
le glady be ohatran'le mpanao katsa reny no maka an'le ino izy ty le fekip le ino izy ty karavasy mikapoka azy tena hoe initsivy amby 30 am'izay fa tena mataty any jesosy nataty an'zany initsivy amby 30 zany lalànan'ny romanina tam'zany fanamelohany kapoka initsivy amby 30 de tena nentina atao daholo ny faoriny fa tsy maintsy nila raha tsy maintsy nila raha ny olona vo afaka voavonjy vo mahazo famelan-keloko ohatra zay zany pasteur Tedy lay lalàna ny testamenta taloha sy testamenta vaovao lalàna ny famonjena mihitsy zany tsy maintsy mila sacrifice mila raha latsaka de fa ato ny testamenta vaovao zany tsy nilaina tsony ny raha anomby tsy nilaina tsony ny raha anondry fa ny rahan' Jesosy de fa ampy anadiovana ary izay no mahatonga na miteny aminao hoe misy zava-miafina ao amin'Andriamanitra ary zay no natonga azy ny laza raha mijeritsika eto amin'ny Genesis 5 iverenantsika am'izay pasteur ny 7 dozy izy hoe ny biby mihetsiketsika rehetra zay miaina de ho fihinanareo dia efa nomeko anareo toy ny zava-maitso izy ireny kanefa ny nofo zay mbola misy aina dia ny rahany ihany no azy hoaninareo hitanao io zao baiboly de mampianatra ary zay no mahatonga atsika tsy tokony hihinan-raha tsy tokony hihinana raha tsika hitanao rehefa misy fanaonay mako taloha rehefa mamono akoho de maka vilia de asina fotsim-bary kely zay ny fanaonay de tatazana le raha tatazana le rahanakoho de atao anatin'ny le vilia de andrahoana iny avy eo andrahoana miaraka am'le akoho atoaroany de falery mihinana an'le raha boudin ozy izy ny sasany boudin ozy fa reny pasteur tena tsy mety amin'Andriamanitra ireny tsy fanao ny mihinan-draha ny devolo zany zao ny mbola lina raha ary ty mihinana raha vampire tena lina ny olona manompo sampy no tena mbola tia raha za tena nahita zala anankiray zay io raha nombo velona io raha nombo vonoina io vonoina tena fa ny olona manompo sampy ny mihinana an'ireny fa ny raha pasteur tena tsy fihinana mihitsy fa fady satria aina ozy izy mivolaza amin'ny baiboly aina angatako ny vakinao pasteur atao amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 asan'ny apôstôly toko 5 izay ilazan'ny baiboly hoe manahoana ny fipetraky ny raha toko 5 eo amin'ny 7 pasteur asan'ny apôstôly toko 5 andiny 7 fa sitraky ny fanahy masina sy izahay tsy ampitondra enta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy hotandremanareo zao ihany dia ny hitandremanareo ny ena aterina amin'ny sampy sy ny ra sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana raha mahatandry tena ifady izany ianareo dia ho soa averiko fa sitraky ny fanahy masina sy izahay iny tsy ampitondra enta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy hotandremana izao ihany dia ny hifadinareo ny sena naterina amin'ny sampy ny raha sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana raha mahatandry tena hifady izany ianareo de ho soa no klasen'Andriamanitra ho zavapady le raha tena hoe zavatra fadina tsy fihinana za zany tena manoro hevitra ny olona mihitsy rehefa mamono akoho na mamono biby hoanina ireny lavana ny lavaka de alatsaka ao le rahan'le biby de totofana zay zany ny fanao azy aidina ho amin'ny tany ho an'Andriamanitra satria aina ireny aina le raha de Andriamanitra irery any no afaka makasika an'io raha io sy mila an'izay tian'Andriamanitra anaovana azy le raha Andriamanitra irery any satria aina reny ozy izy de aza hoaninareo reny fa aina azanao de ny klasen'Andriamanitra fady ohatra manakambara pasteur misy fanontaniana mangidikitika pasteur eno eny amin'ny territoire rehetrarehetra moa sy apetraka ny fiangonana maromaro de apitako amin'ny remaneny pasteur eto izy tsy haiko na mifanindry amin'ity zavatra zavetsika amin'ny mianaky ty any
mipetraka ny fanteniny hoe aiza ho aiza ny zava-padina dia aiza aiza ny zavatra maloto satria misy teny zay nomen'Andriamanitra ny Noa dia hitantsika koa le aty amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly ty moa pasteur hoe nosokajian'Andriamanitra napetraka Andriamanitra tamin'ny apôstôly reo mihitsy hoe tokony hifady an'ireto zavatra anankiefatra tononareo zava-kendaina dia ny rano fijanganjangana sy ireo enanaterina amin'ny sampy dia aiza ho aiza pasteur mahakasika ny zavatra zay satria anohizako azy ihany tamin'ny vanim-potoana tamin'izany izahay tao anatin'ny fikambanana zay nisy anay tamin'ny resaka tontolona ayady dia misy fotoana ny mpampianatra anay tamin'izany pasteur rehefa misy karazana étape zay stage zay dingananay ambonimbony koa zany hiakatra grade zany dia misy karazana sorona zay tsy maintsy atao amin'ny arakaraka an'ilay technique de combat zay tianao ho azo dia misy karazana biby misy moa akoho moa matetika moa no natao tamin'izay vanim-potoana zay dia sotroina le ranon'le akoho dia ny zavatra misy zany pasteur ao ambadika ny fisotroanan'le ranon'le biby dia ny hita dia mitombo le tanjaka n'ilay olona zany tanjakanay zany sy le tanjakan'le mpampianatra zany tena hoe mitombo kokoa dia ireo karazana ohatra zany hoe tanjaka teanao karazana serpent ianao teanao karazana léopard ireo karazana resaka kung-fu moa ty resako ty dia mahay automatique an'ilay aiadin'le biby ianao zany ao ambadika an'le fisotroanan'le raha dia zay olona zay zany pasteur aiza ho aiza ny fipetraka an'le olona aty aorina izy nanolo tena ao amin'i Jesosy dia tafalatsaka ao anatin'ny zava-padina zavatra maloto aiza ho aiza pasteur tsy haiko natafiditra ihany zay resaka zay azoka mitombona be zany resaka zany pasteur Tedy ny raha dia fifanekena fanaovana fanekena ny raha zay le manao fatidra manao fanekena dia araky ny fanambarako teo manko pasteur dia hoe Andriamanitra dia manao fanekena foana amintsika dia io izy zao ny teny hoe rehefa mamono biby nareo na hihinan-kena dia alatsao ny rahany raha izay hitanao tsara Andriamanitra lefa nazavaiko teo hoe ino avy mivoaka ny sambo fiara dia namboariny voalohany nanao altara izy dia nanao fanatitra ho an'Andriamanitra dikale manao fanatitra tsy maintsy nandatsaka raha foana raha vao nanao fanatitra tsy maintsy nandatsaka raha dia tao ambadika le fanatitra nataony Noa iny dia nanao fanekena tamin'ny Andriamanitra i Abrahama dia mazoto nanao fanatitra ary isaky ny avy manao fanatitra i Abrahama dia manao fanekena amin'ny foana Andriamanitra manao fanekena amin'ny foana Andriamanitra dia tahaka izany reny manompo sampy reny ny olona raha vao manompo sampy ka mandatsaka raha dia efa misy pacte zay zany hoe mamatitra ny tena mamatitra ny tena ny manao fifanekena amin'ny hafanahy izy manao fifanekena amin'ny hafanahy dia zany angeny mahatonga nyreny le hitanao hoe le olona rehefa vavahana dia livrena ka hoe fa te hiala amina tromba ratsy izy tromba ratsy ty ndraiko tsara dia te hiala amin'ireny izy dia rehefa dia le livrenao izy dia misy fanamiteny eo aminy za ozy izy no rakoto maditra izany kalanoro zany manononona anarana mpanjaka eo izy fa maninona moa ireny olona ireny lasa nitoeran'le fanahana mpanjaka satria ireny olona ireny nisy fotoana nanao sorona dia nandatsaka raha dia tao ambadika iny lasa nisy fifamatorana sy fifanekena tamin'le le zavatra nanaovany sorona dia tafiditra le fanahy tao anatiny tafiditra le fanahy tao anatiny azony pasteur raha vao mandatsaka raha zany ianao ka nanao sorona satria ny raha dia azo iverina fa hifamatorana anaovana fanekena dia zany daholo reny le olona magicien manao magie noire zany reny le olona hoe mavita reny tsy maintsy nandatsaka raha daholo reny dia lasa miafara amin'ny hitanao ary ny tena zavatra grave be rehefa mialalina be le fifamatoran'le olona amin'asana devolona fanompontsampy dia eo amin'izay le devolona mitaka ny zanany lahatokana na mivavy tokana na mitaka ny vadiny tampotampoka io vadiny io maty tampotampoka io zanany io lasa takalon'le sorona takalon'le sorona tsy hoe takalon'le sorona ka io mihitsy ny lasa sorona io mihitsy ny lasa sorona zany hoe voalohany le izy ohatrany hoe raha tsotsotra le izy ohatrany hoe misotro rana koho misotro rana gisa sotran'zany zany any amboalohany fa rehefa mety tafiditra lalina le olona ka miavolenta le zavatra taony dia mitaky rahan'olona akaiky azy eo le devoly asa raha zao pasteur zay satria le raha dia tena natao ifamatorana sy natao ifanekena dia zany teninareo zany zao mitombona be zany teninao zany hoe ianao nanao karazana ara-marsio zany
hoe nanao ara-marsio le mifamatroka ny zavatra zany tombona be zany hoe vonisotro an'le raha ianao le rahana serpent na rahana kolana zany de lasa tonga anao de mitovy amin'iny satria le fanahany biby io tafiditra ao anatinao tamin'ny alalan'le raha le fanahan'le biby sy le mahabiby an'io biby io mihitsy niditra ao anatinao satria tamin'ny alalan'le raha azanao raha vao mitroka raha ny olona ka mihinana raha de efa misy zavatra mifamatotra zany hoe le autotalité-n'le biby na ihany koa autotalité-n'le fanahy am'izay fotoana zay zany tonga de direct ao anatin'le olona nasorona iny raha vao miresaka raha mihitsy ka nisy fifamatorana amina raha oa de efa zavatra lasa lavitra be zay ary zay no fipetraka reny zavatra reny re zany mila délivrance be reny olona reny pasteur ny olona raha vao nanao fifanekena tamina devoly tamina fanompo-tsampy de tsy afaka amina fivavahana tsotsotra tsy afaka fotsiny zany am'le mivavaka izy de efa mba hiatsy amin'ny fiangonana atsy izy de fa alokalofan'le devoly iny foana io raha vao tsy mitsofoka amina délivrance matanjaka be androana mihitsy reo fanazy efa mipetraka tao anatiny androana reo devoly mipetraka tao anatiny de tena mila délivrance matanjaka be reny olona nanao pacte tamin'ny devoly ka efa nandatsaka raha nanao sorona ireny azanao reny tsy vitana fanompo-tsampy-tsotsotry reny pasteur fa reny tena mila délivrance matanjaka be reny le olona tsy niaina tamina fanompo-tsampy-tsotsotra fa nandatsaka raha reny mila vavaka matanjaka zay raha izany fa ny resaka teo anao am'le hoe asa biby maloto sy ny sisy ohatran'ny resanao teo zay raha tsy diso ianonao tsara le izy eto amin'ny tiasan'ny apôstôly toko fa 10 teo zao de malaza mazava tsara fa sitraka ny fanahy masina sy izahay ny tsy ampitondra eta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy hotandremana izao ihany dia ny hifadinareo ireto misy zavatra anakefatra pasteur fady tsy andriko tsara fady ary zany tanin'ny olona hoe rehefa indraindray be da be mihitsy ny olona mametra-panotanina na hoe inona daholo ny pasteur ny fady eo amin'ny fiangonanareo zay fady ny baiboly ihany ny fady eo am-piangonana reto ny fady voalohany hiena terina amin'ny sampy mbola hoazavatsika iny manaraka ny raha fady raha ny zavatra kendaina ino moa le zavatra kendaina ohatra ny vory mailala zao reny zany ohatrany hoe famonon'olona ny reny tsy didina ny tenda ny fahakendaina ka tsy mety zany aloha mivory mailala vonona foana rehefa hinana vory mailala fihinana azoana tsara mivory mailala fa rehefa mono azy ianao de tapahana ny tendany didina ohatra mamono koa fa tsy mety ny mamono biby ohatra reny tsy ara-baiboly reny fa fady ary ny zavatra kendaina tsy tokony hoanina tsy tokony mihinana zavatra kendaina zany reo zany de ny fahefatra farany fijangajangana reo zany ny fady atao anaty baiboly voalohany ny enana terina ny sampy ny ra ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana ireo ihany ny tena voalaza atao anatin'ny testamenta vaovao fa fady fa mametraka fantanina ny olona de ahoana ny kisoa ny kisoa pastera rehefa tena zoina ny baiboly tsy fady fa nysorita baiboly hoe biby maloto azanao tsy fady fa biby maloto tsy fady izy fa maloto samy hafa zany misy maha samy hafa zany ny ra no fady fa ny biby maloto efa navan'Andriamanitra vao nanomboka atsatiany tonga de vakitsika inge pasteur atao amin'ny Genesis inge de vakitsika Genesis toko fa fito de eo amin'ny andininy va de andininy faharoa Genesis toko fa fito andininy faharoa ny biby madio rehetra isan-karazany dia analao ao anatin'ny fito avy lahy sy analao ho ao aminao fito avy lahy sy vavy ary ny biby tsy madio isan-karazany roa avy lahy sy vavy jerenao tsara eo sady defa miavaka jerenao tsara andiny faharoa ny biby madio rehetra isan-karazany de analao ho ao aminao fito avy rehefa ho avy le tondra-drano le safi-dranoa de efa teo no vavan'Andriamanitra misy ange ny biby madio isan-karazany de analao fito avy izy reo isan-karazany de ny toyany
ary ny biby tsy madio isan-karazany ny biby tsy madio isan-karazany roa avy lasy vavy jereny pasitera tsara mbola voatany amin'ny andro noa Andriamanitra tsy miteny hoe aza hoaniny reto na mihinana ny ty na hoaniny ty fa teo fotsiny zao Andriamanitra de efa nanavaka fa misy madio de misy ny tsy madio azonao mbola ty amin'ny tondra dranonoa de efa nitranga izay rehetrarehetra izay de angatako ane ovakino ndray atao amin'ny atao amin'ny toko favalo hoe ery amin'ny andiny ny faharoapolo toko favalo eo amin'ny faharoapolo ary Noa dia nanorona altara ho an'i Jehova ary ny biby madio rehetra sy ny vorona madio rehetra dia nanalany ka nataony fanatitra hodorana teo ambonin'ny altara de jerenao tsara zay teo ndray Noa de fa anatitra fanatitra izy de tsy hoe zay biby hita amin'ny masony rehetra tao de natao fanatitra tsy hoe zay biby tazatazany rehetra tao de mivonono de natao fanatitra fa no tsindrin'ny baiboly tsara avy reny kely any andiny faharoapolo ary Noa dia nanorona altara ho an'i Jehova ary ny biby madio rehetra sy ny vorona madio rehetra dia nanalany ka nataony fanatitra hodorana teo ambonin'ny altara zany na de nanatitra fanatitra zany tamin'izany de tsy hoe zay n'importe quel biby de fa nety teo daholo azonao fa tsy maintsy ny tsindrin'ny baiboly tsara hoe biby madio sy vorona madio no nentina natao fanatitra ho an'i Jehova tsy voasoratra teo mihitsy zany hoe ny tsy madio na ny maloto fa tsy azo entina natao fanatitra ho an'Andriamanitra reny mitondra ozona ireny fa ilay madio ihany no ny eken'Andriamanitra izany ny eken'Andriamanitra de azavaiko tsara zany reo za rehetrarehetra fa ny kisoa tsy de tena voasoratra hoe fady fa maloto izy ny kisoa de klasiny ohatr' zao matoa Andriamanitra namorona ny kisoa misy ilana azy misy ilana azy ohatra ny saka ny saka zao tsy natao hoanina tsy nisy olona iompy saka mihitsy ka hoe ataovy matavy de atavezo de hoanina rehefa tonga ny krismasy tsisy olona manao an'izany fa miompy saka le olona fatara tsara fa ny saka de biby maloto azonao de fantatry ny olona rehefa maty ny saka de alevina fa tsisy misy olona mihitsy hoe maty de andao hihinana saka azonao de ohatran'ireny ny klasiny kisoa ohatrany hoe misy ilana azy daholo reny zany fa ny klasy en'Andriamanitra fotsiny hoe maloto ohatra ny alika anie misy ilana azy ny alika atao sonnerie tsy mpiamby tanàna ka sonnerie ohatranay zao za zao tsy fady alika za tsy mifady alika fa zay manana alika anakiroa zay tsy mifady alika mihitsy fa tsy mihinana tsy mihinana alika fa mifataony sonnerie vo misy mandondono ambavahady na misy mihaino eno na misy midikodina fotsiny any ambadimbadiky ny tamboho de fa izy ay ny alika anay masika be mihitsy de reo zany zay tsy mifady saka zay manana saka efatra zay tsy mifady fa rehefa maty de alevina fa tsy hoe hoanina zay tsy mihinana saka fa maloto ny saka biby maloto reny ny alika biby maloto ohatraohatran'ireny zany le hoe biby maloto pasteur tsy napetraka ho fady raha fady manko le izy de tsy azo nompiana mihitsy ka eo indrindra mantsy pasteur misy fanontaniana apetraka aminao ihany raroton eto am'le kristianina ankehitriny de mametraka mihitsy zany izy hoe bon raha zay zany le zavatra misy de tokony tsy ho isan-karazana fandrarana satria ny klasen'Andriamanitra hoe zava-padina le zavatra anakefatra fa ny klasen'Andriamanitra ho zavatra maloto le karazana biby de kilekisoa moa no resantsika teo de aiza ho aiza zany pasteur zany hoe miteraka fampetipetenana miteraka loto eo amin'ny ara-panavy le izy ane ohatra zao hoe taty am'le Léviticus toko faraky amby folo izy vo nirarany ary nandrarany azy tady dio tsara fa zanak'Israely ihany tsy malagasy fa Israely any ndreo vakiko hoe nilalana ny amin'ny biby madio sy maloto Léviticus 11 ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe taminy hoe mitenena amin'ny zanak'Israely
izao ny fihinanareo amin'ny biby rehetra ambonin'ny tany izay rehetra mivaky kitroka misaraka tsara ny kitrony sady mandinika izay no fihinanareo kanefa amin'izay rehetra mandinika sy mivaky kitro dia izao kosa ny tsy fihinanareo ny rameva dia toy izany eo ny rehetrarehetra dia ry amin'ny andininy fa valo izy toy izy ny henany reny tsy fihinanareo ny fatany tsy hokasianareo akory zava-maloto aminareo ireny zava-maloto aminareo ireny jerenareo tsara ny henany ozy izy tsy ho fihinanareo ary ny fatany tsy hokasianareo raha mbola velona io biby io dia tsy dia hita le mampahaloto azy ny rameva tsy indreny voalohany eo zao ohatra andiny fatelo ny biby rehetra mivaky kitro ka misaraka tsara ny kitrony sady mandinika izay no fihinanareo kanefa am'izay mandinika mivaky kitro dia izao kosa ny tsy fihinanareo ny rameva satria mandinika ihany izy nefa tsy mba mivaky kitro maloto aminareo izy ny rameva zao ohatra zany azonao kasikasihana tsara ny rameva azonao tengenana tsy maloto izy raha mbola velona azonao tsy maloto izy raha mbola velona andiny fadimy ary ny raka satria mandinika ihany nefa tsy mivaky kitro maloto aminareo izy ary ny rabitro satria mandinika ihany izy nefa tsy mba mivaky kitro maloto aminareo izy ary ny kosoa satria mivaky kitro ihany izy ka misaraka tsara ny kitrony nefa tsy mba mandinika maloto aminareo izy ny henany reny tsy ho fihinanareo ary ny fatany tsy hokasianareo akory zava-maloto aminareo izy ny fatany tsy hokasianareo rehefa maty izy zany dia maloto fa ny saka azo lalovina raha mbola velona tsy mampanina ny alika azo lalovina rehefa mbola velona zay ny lazako hoe tsy fady izy fa rehefa maty izy tozy mivolaza baiboly maloto ka nonomen'Andriamanitra nyty afatry ty dia ny zanak'Israely satria maninona moa ny zanak'Israely nonomen'Andriamanitra ny afatra eo aza mihinana andreo satria le zanak'Israely dia firenena voafidy firenena masina ho an'Andriamanitra hoy izy atao amin'le Léviticus 20 vakeo ny pasteur 20-25 Léviticus 20-25 Léviticus 20 dia eo amin'ny fa 5 ary avao ny biby madio sy ny maloto ary ny vorona maloto sy ny madio ary aza mametaveta ny fananareo amin'ny biby na amin'ny vorona na amin'izay rehetra mandady na mikisaka amin'ny tany izay nahavako ka nolazaiko taminareo fa maloto toy izo ary aoka ho masina ho ay ianareo satria masina ho Jehova ary efa navako tamin'ny firenena samihafa ianareo mba hoa jerenao tsara le tenin'ny farany aoka ho masina ho ay ianareo satria masina ho Jehova ary efa navako ianareo tamin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany tsindriny tsara navako ianareo zany hoe nareo tena miavaka mihitsy ka noho zany tsy maninona ny firenena rehetra na mihinana an'izay tiany hohanina azy tsy maninona ny firenena rehetra na mihinana an'izay tiany hohanina sy mara fa nareo nge masina ho ay za nge nifidy anareo nareo nge tena firenena mahafinaritra manokana noho izany aza mihinana zavatra maloto ianareo azonao tsara zay ny le fanavahana tsy hoe tsy tian'Andriamanitra hinana ny matavy izy na hoe tsy tian'Andriamanitra tsy hinana ny matsiro zay maka fitenin'ny olona fa tena hitan'Andriamanitra mihitsy hoe miavaky nareo ka aza mianatra firenena rehetra ataon'ny olona zany mahatonga ny sono reto tena vetaveta fihinanakany reo pasteur miala tsina raha misy sono mijery andefa hitako tamin'ny tele aloha fa tsy haiko mino fa tsy ny sono rehetra koa trambo be ohatry reny le trambo lava be ohatry reny na ohatry zany ny alavany ataondrareo masikita olitra ho an'ireo alika ho an'ireo saka ho an'ireo zay hitany rehetra hoaniny daholo dia hoaniny mata sasany ka dradraka tonon'ireo zay hita rehetrarehetra ary pastera ka ozy Andriamanitra hoe tsy mitovy amin'ny sononareo avelao izy hinana an'izay tiany hoanina fa nareo olona hafa mihitsy azonao le fanavana nareo olona masina ho a nareo zanako zary nanangana anareo tiako ianareo aza mikasikasika zavatra maloto azonao Andriamanitra tsy tena nametraka azy hoe fady Andriamanitra mako zavatra ataony fanaon'Andriamanitra dia mametraka safidy Andriamanitra zany pasteur tsy mametraka lalàna zany afaka mandika lalàna daholo ny olona rehetra fa Andriamanitra mametraka safidy firenena ho ay ianareo izy avao reo biby maloto sy madio ka le tiako atongavana pasteur zany
reo zany ny mahasamy hafan'le hoe fady le fady a dia zavatra ienana terina misampy zavatra kendainy ra fitsangajagana anakefatra ny zavatra fady eto anaty baiboly fa ny kisoa tsy tena fady ny filazany baiboly azy fa nambara baiboly fotsiny hoe maloto de ny olona fotsiny mitsara tena za paster za tenen'ny olona an'izany foana matetika jano ny paster rehefa mitsofoka aminareo de lasa mifady kisoa tsisy an'izany atao aminay hoa tsisy an'izany samy mihinana an'izay tiany hoaniny eo ny kisoa tsy ny baiboly tsy miteny Andriamanitra tsy miteny atsika hoe aza mihinana fa ozy izy fotsiny hoe maloto de asakasaka fotsiny herinao ihany any izy meko hoaniny ianao zao meko de za miteny aminao hoe io paster misy gâteau io fa attention fotsiny fa nisy maloto kely na mifangaro kely an'izy io de ozy izy anao rehefa ozy izy tsy rarahako fa saloy nanako azy de safidy le izy safidy le izy azon'ny paster le izy ka samy hafa ny fady sy ny maloto azanao zao no mahasamy hafa azy azavaiko tsara ny ohatra zao le fady zao ny resako teo a ohatra ny hoe le ra de le ohatra hoe ienana terina misampy azavaiko kely zay ngamba paster aloha ray minitra fotsiny fa lavalava kely ty fampianarantsika androany teny raha mamaky tsika atao amin'ny Corinthianina voalohany paster toko fa folo eo amin'ny andininy 5:20 angatako vakinao vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy izay hena rehetra amidy eny an-tsena dia hamo fa aza manao fa aza manontany akory noho ny amin'ny fihetreretana fa an Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy ary raha misy amin'ny tsy mino nanasanareo ka ta andehany ianareo de hano izay arosony eo anoloanareo fa aza manontany akory noho ny amin'ny fihetreretana fa raha misy manao aminareo hoe enana terina tamin'ny sampy io dia aza omana noho ny amin'ilay milaza sy ny fihetreretana zay raha misy olona manasanao izy izy ka jentilisa izy olona tsy mivavaka olona tsy mino de andahana makany fa tsy maninona de hano zay arosony eo anoloanareo mety mahandro be fitaky aby izy mety manao steak izy mety nataony enombo ritra mety enombo sosy mety enombo roany de hano fotsiny izy fa aza manontany hoe ty ve enana terina tamin'ny sampy sa tsy naterina tamin'ny sampy fa tonga de hano noho ny amin'ny fieritseretany fa raha miteny anao kosa io olona io hoe io ane netiny tatsy amin'ny fanimpotsampy tatsy ane io so de tsy mety aminareo fa netiny ta fanimpotsampy de ozy izy hoe aza maninona aza mihinana noho ny amin'ny laza sy no fieritseretana raha miteny zany le olona hoe tatsy amin'ny fanimpotsampy io averiny kely le andiny teo raha misy milaza aminareo izy fa raha misy eo amin'ny andiny fa 7 nona fietraretana ozy izy hoy zao aloha tonga de tomboka atsika ny andiny fa 8 tsy manina paster fa raha misy manao aminareo hoe enana terina tamin'ny sampy io dia aza omana noho ny amin'ilay ny laza sy ny fihetreretana jerenao tsara raha nisy ny laza taminao fa enana terina tamin'ny sampy io de zay ianao vao tsy mihinana zany hoe raha tsy fantatrao le izy de tsy maninona zay le enana terina amin'ny sampy zay azonao hoanina raha tsy fantatrao azony paster le izy fa raha fantatrao le izy ny tsy mety zay le mampiavaka an'le hoe fady sy le zavatra fady azonao hoanina ihany na tsy fantatrao ary ohatran'izany koa ohatra hoe misy mahandro akoho io akoho io ane paster na enomby io io zavatra hoanitsika io ne tsy tena hoe afaka 100% ny rahany io tsisy an'izany hoe afaka 100% ny rahan'le hena fa misy lalany raha madinika any anatin'ny nofokena any anatin'ny akoho any anatin'le abokabony mbola ndray misy any anaty taolana azy misy raha fa tsy hoe iandry ny taolana efitsika koa ianao vo andro an'izy de alana hatramin'ny taolana tsy possible zany fa tsy maintsy misy zavatra tavela kely foana any fa efa ampy fotsiny le hoe no tapahanao ny lohany de nalanao ny rahany
de efa zava-dehibe zay eo anatren'andriamanitra efa niezaka ianao tsy nihinana an'le raha fa io na inona tsy maintsy misy raha kely tavela foana any azonao zany de tsy mampaloto anao akory iny tsy mampaniny na ohatra ihany ko misy olona mahandro laoko mahandro akoho de nandrahoan'le olona hatramin'ny rahany le akoho de ianao azonao tsy hoanina le rahany fa le akoho azonao hoanina zay le mampiavaka an'le fady le olona zany ianao zany tsy afaka ny tany sao de nandrahoanareo niaraka tamin'ny rahany ty tsy le olona ianao ny tsy mihinana raha de azonao ajanona iny de le olona mihinana le olona tsy malala mety mihinana fa ianao afaka mihinana ny elany afaka mihinana le vody akoho zay le fady fa le maloto tsy mety an'zany azonao le biby maloto zany a tsy mety an'le hoe nampifangaronay io de le tsy fihinanareo ajanona de le hoaninareo hoanina fa rehefa nifangaro to io de takatry ny olona ngamba nytianao teneny naloto izy za zany fijeryn'ny baiboly milaza zany a zay no mahasamy hafa n'lay fady sy ny ino moa zany tsetsatsetsy tsy aritra angaby paster tede iny hoe zay ny fijeryn'ny baiboly efa tany amboalohany efa niavaka ny hoe biby maloto sy ny madio de efa tany amboalohany koa ny tenenan'andriamanitra hoe fady ny raha ka ny raha tsy maloto fa fady fa le nytany sany atao am'le vidi kosa reo no biby maloto izy ka andriamanitra nefa tsy manao lalàna hoe aza mihinan-kenana na mifadifadina sy ny sisa mahamaika tsy nyresaka hanina tsy adihevitra hanina mihitsy ty pasteur ty resantsika am'ra lahy ty miresaka ny Genesis toko fasivy fotsiny tsika zao de miresaky tsika de tsy afaka mandingana an'io tsika de tsy maintsy manazava azony pasteur le izy tsy maintsy manazava an'le hoe inona ny mahasamy hafa ny hoe maloto sy ny hoe fady fa misy dingana samy hafa ny fady raha tsy fantatrao de azo hoanina ihany fa ny maloto rehefa ny fangaro tao de arak'izay mampaloto zay de maloto foana ny maloto asa raha azony pasteur zay zany sao de manakambara aloha ito zany pasteur de tsara zavaina amin'ny mpijery any misy mantsolo mametraka hoe lalàna ny fiangonana zany a tsy mihinana an'zao tsy mihinana an'zao de mazava tsara zany eto pasteur ny famoan-kevitra ny soratra masina fa tsy lalàna ny fiangonana le izy fa karazana drafitra napetraka andriamanitra nanomboka tamin'izany mihitsy a fa misy ireo karazana biby zay napetraka ho maloto de misy koa ireo karazana zavatra zay napetraka ho fady a zay tsy hotokikitiana fa misy karazana fijoroana vavolombelona ihany ty pasteur misy fianakaviana ankaiky anay tao anatin'izay resaka tontolona raza ihany mamaly ve tena valin'le ranalatsany ve le fandatsana zay mahazo ny fiainany ankehitriny satria nanambady olona io a tamin'ny fotoanana de rehefa nanomboka mipetry ny soratsoratra tamin'ny daholo reo karazana fananan'le vadiny navigateur le vadiny de ny vonony de le zanany roa miralahy tsy mahalala hoe imama ihany ange namona ny papy de taty aorina nanambady étranger lay madama zany de le étranger tena olona millionnaire de ny zavatra misy anefa am'izao tsika miteny zao i pasteur le zanany roa miralahy de ny magaga manambady fa tsy zarizary tokatrano le lamato mananjanaka roa fa mama anakiroa de le zandrany a nanambady fa indroa bevoka le vadiny faralany fa biby no nivoaka tao anatin'le zaza zany de ankoatra zay pasteur ile lehilahy le vadiny le milty io a paralysé amitsika miteny zao io ka mipetraka le fantanina pasteur hoe valin'le raha ihany ve zay zavatra zay sa tena hoe sa hoe karazana zavatra fomba fiainany zay zavatra zay manjo azy eto misy manaraka ny diratsika lalina pasteur fa misy valiny fandatsahana ran'olona io zany misy valiny io famonona olona fandatsahana aina io ndrindrandrindra amin'ny tsirariny grave be mivaliny reny ho amin'ny manaraka ianaratsika misimisy kokoa zay pasteur fa anamafisako an'le teninao teo a lalovatsika ny Genesis toko fasivy de tsy maintsy nanazava atsika ny hoe lalàna ny amin'ny hoe inona le hoe fady de inona ny hoe maloto fa tany amin'ny bokyny Genesis de efa niavaka zay
efa niavaka zay tsy tsika am'izao no mizesta na miseho any hoe mahay manavaka an'izany fa tam'izany de ny mahatonga an'Andriamanitra le miteny le maloto a azavaiko tsara pasteur a rehefa nandinika mivolaza amin'ny baiboly ray manontolo efa mba manao étude ihany amako nandray maloto ahoana moa ty biby ty maloto amin'ny ahoana de efa nazavaiko teo hoe tsy izy le velona amin'ny maloto fa izy rehefa maty izy rehefa maty ny maloto fa ny velona izy azo lalovina tsara saka azo lalovina tsara ny alika ataon'ny olona namana akaiky tsy tsisy problème azo ompina tsara azonao tsisy mandraran'izany mihitsy baiboly ko Andriamanitra raha no namorona an'io netiko ahoana ianao tsy afaka miopy tsara fa ny fiompiana atao amin'ny antony hoe inona moa ny antony ompiko an'ity mila takatry ny olona tsara zany zavatra fa rehefa tena zoiko le hoe mampaloto azy tsy ny volokodiny azonao tsy ny poziny tsy ny sakafo hoaniny mampaloto an'le biby mampaloto azy fa ireo le biby no ambaran'Andriamanitra hoe biby maloto de misy microbe any anatin'ny vatany misy aretany ka amin'ny fotoana le olona mihinana an'iny biby iny de misy aretina miampita any aminy automatique io zany automatique zay fijeriko azy tsy mifandray zany tsy ino zany tsy mifanaraka amin'ny vatan'olombelona ny fihinanana an'ireny hena zay ny olo zay ny baiboly hoe maloto reny tsy mifanaraka amin'ny vatan'olombelona ny henombo ohatra mifanaraka tsara amin'ny vatan'olombelona tsy ny vorotsiloza ny fa rehefa miteny zay ny baiboly hoe maloto de avy mihinana an'iny le olona de tsy maintsy misy fiatraikany eo amin'ny vatany na any anatin'ny atodohany any anatin'ny lalandrahany ary mampieritreritra ana pasteur mahatonga an'le hoe tsy entsina ny atodohan'ny olona tsy entsina ny lalandrahany tsy entsina ny lalandraha amin'ny atodohany reny zavatra ireny a manandrama hoe tsy mihinana ny zavatra tsy asain'Andriamanitra hoanina de ho hitanareo le fipetraky izy fa reny zany pasteur Tedy mahatsara kokoa ny fahasalaman'ny olona ny tsy mihinana zay asain'Andriamanitra tsy tokony hoanina ataoko fa mazava angambizay fa Genesis toko fahasivy pasteur mbola marihana tsara fa tsiketo tsy mampianatra fotom-pampianarana fiangonana mihitsy fa zay mba fomba fijeran'ny baiboly no ngamba ianao mandinika tsara fa tena zay tena izy mihitsy ndresa tsy nandrarany olona tsy nandrarany olona Andriamanitra aza mihinana an'ity aza mihinana an'ry safidy foana io ohatra ny tamin'ny andron'ny Adama sy Eva na miteny fotsiny Andriamanitra aza mihinana an'io nareo voankazo nandrarany io fa tsy mety aminareo kanefa ny raha ihinananareo de amin'ny andro ihinananareo azo fatinareo zany hoe mitenen'Andriamanitra aza mihinana kanefa ny mihinana raha te ahita de nihinana moa Adama sy Eva de ohatra zay foana hatramin'ny androany ny fomba fiasan'Andriamanitra mametraka safidy izy miteny fotsiny izy hoe ty ohatra zao de anjaran'ny olona fotsiny misafidy tsy resaka lalàna zany fa fahasoavany fahasoavany atao hoe safidy de fahasoavany de vavaka tsika pasteur isotra n'Andriamanitra misaotra indrindra tompo raha afaka nianatra ny voalazan'ny teninao teto indray zay ny baiboly mino zay tompo fa zay zavatra nampianarina teto ho tafidra tsara ao am-ponay alalanainy hoe zao ny tokony atao na zao ny tsy tokony atao ianao no mampianatra an'izany rehetrarehetra zany ary mino fa misy an'ireto olona ireto nanaraka ny fandarana de ny fanahy masinao no amangy azy ianao no ita azy mba ho tonga ho amin'ny fibebahana marina izy ho amin'ny fanoloran-tena lalina izy aza vela Jesosy eo andeha amin'izay zavatra fantatray fotsiny izay fa ampianaro alala ny tena sitraponao marina de ho tahinao any reto vahoaka mpanaraka an'izao fandarana zao misaotra raha eo amen izay sy zay indray pasteur Tedy ny azo tika andresana androany fa de hotoizatsika ny fampianarana ho amin'ny manaraka resinipony tompo veloma ianao pasteur mametraka veloma finaritra ho atsika tsy ry avy mandrapoana pasteur